Manodidina izay rivo-doza izay hatrany dia saikin'ny tondra orana be sy rivotra any amin'ireo faritra maro sy distrika maro manerana ny nosy ity rivo-doza ava ity. Misy amin'ireo distrika maro amin'ny faritra atsinanana Analanjorofo Sofia no efa miakatra ny rano tahaka ny hita tao Brikaville mampikontsy ireo maro hafa. Efa nisy ny fepetra noraisiny teo anivon'ny BNGRC tamin'ny fampiakarana mialoha ireo olona eny anivon'ireo faritra iny mba hiakatra amin'ireo toerana azo antoka sy eny amin'ireo faritra avo. Ny branfonay misana ny fitantanana ny loza tamin'ny fampiakarana ny olona mipetraka eny amin'ny faritra iovo any amin'ireo toerana avo sy azo antoka mba hanomana ny tany loza mitidranga sy ny vokadratsiny izany fandalovany rivo-doza izany. Mitondra oram-be sy rivotra any amin'ireo faritra maro voakasika ny loza manambana ny loza mitatao sy ny loza fanairana ity rivo-doza ity. Tsy maintsy hoarahana maso zany mahakasika ny olo avaa io. Dia ny fanarana maso zany nahitaratra amin'izao fa mitombona lemba zay tsika hoe oram-be no mihitsiny zay zany mitombona. Dia ireo fa zany hoe manomboka miakatra zany ny rano. Dia soriany moa zany fa hoe nisy andre fipetrany ray samy hoe fanentanana marobe hoe tsy maintsy sorona daoly na findatoana reny olona zay mipetraka ambonin-drano reny no misy toerana voavy io. Dia raha vaovao azy aloha hatramin'izao zany dia hoe zay le resaka rano zay zany tena betsaka aloha zany hatramin'izao. Le situation amin'ny ankapobeny zany dia hoe samy masaina daholo hoe mamitra an'le olona zay zany ny situation amin'ny ankapobeny, hoe tsy maintsy mifita daholo aloha le olona mialohan'le atongavan'le loza ho mahandro iny ny androany maraina. Dia iny contesta rehetrarehetra iny zany dia efa nanateraka an'izay daholo manomboka ny amaroan-tsehitra hatrany manakara manao nanatanteraka an'izay daholo. Dia ny vaovao ifandraisana amin'izareo moa zany dia fantany hoe manao hoana mifitra ve reny, ehe manao hoana ny toetrandro, dia ny manao hoana ny fiakaran'ny rano. Dia i Brikaville manokana zany ny tena hoe miakatra voalohany Brikaville. Dia avy eo Tamatavy indray no nanokomaly tonakandro no miakatra be. Dia amin'izao zany tsika zao tsika miresaka zao zany presque ny rehetrarehetra zany miakatra voalohany rano. Arak'izany dia efa maro ireo toerana nahitana fiakarana rano be eny fa naneto Antananarivo ary dia efa maro ireo mitondra faisana sahady tahaka mitetsy akondranandrano mahery. Mila mitandrina sy miala hatrany ihany koa ny rehetra manoloana izany.